Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 22 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 23 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny Nosy hatramin'ny alakamisy 22 aogositra. Hisy alon-drano avy atsimo sy atsimo atsinanana ihany koa hikasika ny morontsiraka atsimo, atsimo andrefana ary atsimo atsinanana manomboka ny zoma. Haherina hahery be araka izany ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4 hatramin'ny 5 metatra ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. 3 hatramin'ny 4 metatra kosa ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana sy afovoany atsinanana ary 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra ho an'ny morontsiraka avaratra andrefana anio alarobia 21 aogositra hatramin'ny alakamisy 22 aogositra ny eo anelanelany Tanjombobaomby sy Toamasina. Manomboka ny zoma 23 aogositra kosa ny eo anelanelany Morombe sy Taolagnaro. Hihitatra tsikelikely any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanana mandritra ny tontolo andro ny 24 aogositra ary hifarana ny 26 aogositra. Mahazo ny fampitandremana miloko mena manomboka eo Toamasina hatrany amin'ny Tanjombobaomby, fampitandremana miloko mavo ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro, fampitandremana miloko maitso manomboka eo Besalampy hatrany Morombe ary Taolagnaro hatrany Toamasina. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omena manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Tanjombobaomby hatrany amin'ny Tanjon'Angotsy, anorana malefaka, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray ny maraina ny any avaratr'i Vohemar. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy, 3 hatramin'ny 3,5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, Haavon'ny onja adidina ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana mahalana ny any avaratr'i Manakara. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja adidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra isan'ny rano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anozabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, avo ny onja adinina ny 1 metatra. Tanjovilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Mahajanga. Miovaova ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja adinina ny 4,5 metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka hijono. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny torapasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.